Tsara tanàna tsy mahalafo tany e. Bebe a! Zavatra tena efa ela tiako hanontaniana anao. Ah, inona ilay izy? Ah, hitanao? Ah. Za zany efa efa ela efa ela ihany zay na miaraka tamin'ny vehivavy sipako zany tiako tenenina. Ah. Dia ahoana zao ny ahafitarako ny hoe izy no tokony ataoko vady? Ah. Hoe izy no tena izy. Dia ahoana no ahafantarana an'izany? Ah, hainao tsara Ah, zay. Zao ilay izy a, azavaiko tsara aminao ilay izy. Soso-kevitra amin'ny bebe tena zavatra a. Hitanao? Oay le ty e. Tamza- Ah, Ry bebe nga manao volombava? iza? Ino? Zany ve? No chef novembre lesy e! Inona zany? Ha, andraso aloha fa azavaiko aminao ary e. No chef novembre zao ny dikan'izany a, tsy manala volombava ao anatin'ny volana novembre mihitsy ianao. Zany ve? Ah, tsy hainao nga za? Ah, tsy haiko zango. Zany ve? Ah, sady tsy tiako e. Ah, fa ahoana? Ohatran'ny hafahafa mahita bebe maniry volombava. Aha, zao lesy e, tsy mividy olona mihitsy io. Na lehilahy anao a, na vehivavy afaka manao an'ilay izy tsara mihitsy. Vao mainka tsara mihitsy ary raha bebe manao an'ilay izy ko. Zany ve? Ah, zany mihitsy. Hay ve, azafady ary. Azafady bebe. Tsy maninona ka. Azafady. Manaja anao aho, mihaika, tsy maninona. Azafady. Misaotra zanako.